Eo amin'ny vaovao sosialy kosa indray dia misy ny mikasy hamadika ho fananolo-tokana ny tsena etsy avaratra Tanimora. Nanambara ireo mpikambana ao amin'ny fikambanan'ireo mpivarotra avaratra Tanimora na ny FMAA fa mpivarotra ara-dalàna avokoa izy ireo taorian'ny nanaovana fanisana nataon'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Misy 80 mahery eo eo ireo mpivarotra izay efa 10 taonany maro no niasa teo amin'ity toerana ity. Manohitra izany famarotana ny tsena ho an'olo-tokana izany ireo mpivarotra. Dia jerentsika ny sary. Sora-baventy manohitra ny hakan'olo-tokana ny tsenan'izy ireo izay fivelomanyireto mpivarotra mahery 80 efa 10 taona maro no arantin'izy ireo eto amin'ny tsenana avaratra Tanimora. Tsy mbola fantatra mazavatra eto ilay olona mikasa ny hakan-tsena eto amin'ity toerana ity fa efa misy ny fanovana ny plan raha araka nambaran'ireo mpivarotra. Araka ny fanazavana izay napetraky ny solotenan'ny fikambanan'ireo mpivarotra avaratra Tanimora na ny FMAA dia ara-dalàna avokoa izy ireo. Manana olana lehibe izay ety satria misy mikasa haka ny toerana ivarotanay araka ny plan izay eo am-pelatananay. Dia misy mitady haka, misy mitady hamadika ho propriété privé ny tany izay misy ny tsenanay. Izay donc dia mpivarotra ara-dalàna daholy taorianan'ny nanaovana recensement anay tety. Commune urbaine Antananarivo nanao izany recensement izany dia nahazo karte izay taorianan'izay. Izany dia mibetsaka ny zavatra nitakian'ny commune urbaine Antananarivo taminay tamin'izany. Anisan'ny anankiray lehibe tamin'izany ny toerana izay ivarotanay. Ny toerana izay ivarotanay tompoko dia tanyn'ny commune urbaine Antananarivo fa izay tsy mivarotra amin'ny trottoara na amin'ny arabe. Ho azy feno izay pepetra izay dia nahazo ilay karte izahay. Fiakehitriny dia toy izao ilay karte izany toy izao ilay karte anay. Ity toeram-pivarotana ity dia ny kommuna Antananarivo renivohitra ohatra ny fanazavana. Tao aoriana nanaovan'ny CU an'ny fanisana izany dia ara-dalàna avokoa ireo mpivarotra miisa 80 mahery ireo. Hafa ny plan izay naseho ireo mpivarotra ny taona 1940 ary amin'izao kosa dia hafa ny plan izay naseho azy ireo. Ny plan io dia mampiseho fa mivarotra ao anaty limity anankiray ny ilay tany kommuna izay misy ny tsenanay amin'izao fotoana izao. Fanampin'izany koa ny arabe io izay hitanareo koa voafaritra ao anatin'izay limitina propriété izay. Izay mahatonga anay izay anao an'izao hetsika izao mba hanaitra ny tompony andraikitra isantsokajiny hijery izany kana izany satria misy zavatra fahafa ao anatin'izao rehetra izany. Le plan taloha izany io tamin'ny 12 décembre 2012 io plan io no mivoaka tao amin'ny domaine tompo. Le plan vaovao izay fa le plan taloha izany taoriana ny nangalanyny association géomètre sermenté nanao rétablissement de borne. Tamin'izay no nahitana an'le plan hoe ty ny an'ny kommuna, ty ny an'olona, ty ny arabe, ty ny ohatran'izay. Araka izany dia manao antsoavo avy amin'ny tomponandraikim-panjakana ireto mpivarotra eny an-toerana mba hijery akaiky ny zava-misy eny amin'ny tsenana avaratra Tanimora.